Lafim-baovao hafa tanteraka efa voafaritra avokoa ireo tetikasa misy eo anivon'ny ministera tsirairay avy sy ny andrim-panjakana miditra amin'ny fanovana ho haitao arakajy mirindra anatin'ny famaranana ny antota-kevitra farany momba ny drafitr'asa pirenena ho an'ny haitao arakajy mirindra. Arak'izany ny avy anivon'ny ministera ny fampiroboroboana ny haitao arakajy mirindra ny postra sy ny fifandraisan-davitra ametrahana ny E-Gouvernance eo anivon'ny fitantanan-draram-panjakana raha ny fanazavana. Fanadiadiny Andoniana Martina eo amin'ny sary ninjara Randriansoa. Taorin'ny atrikasany arahan'ny ministera ny fampiroboroboana sy ny fanovana ny haitao arakajy mirindra ny postra sy ny fifandraisan-davitra tamin'ireo ministera telopolo sy ny ratsamangaika ny fiandohan'ny volana oktobra lasa teo. Notanterahina ny zoma teo indray ny famaritan'ireo tetikasa tokony andeha mialoha sy ireo fepetra ilaina anatin'ny dingana irosony Madagasikara anatin'ny fanovana ho haitao arakajy mirindra. Ireo atota-kevitra ireo izay ho aravona andrafetana ny drafitr'asa pirenena ho an'ny haitao arakajy mirindra raha ny fanazavana. Ao anatin'ny plan stratégique io zany no misy ny ataontsika hoe recommandation rehetrarehetra ho an'ny ministera amin'ny fampiasana na any amin'ny infrastructure na any amin'ny métier na any amin'ny exploitation na any amin'ny usager. Ady amin'ny kolikoly fanavaozana ny fitantanan-draram-panjakana ireo no tanjon'ny fanjakana anatin'ny firosona amin'ny fanovana haitao arakajy mirindra ity raha ny fanazavana hatrany. Mitaky fanovana maro ny firosona amin'izany isan'ireo ny lalàna misy raha ny fanazavana. Zava-tokony ataontsika zany dia zao hoe tokony manana lalàna mazava tsara tsika manomboka izao momba ny ohatra hoe ahoana fampiasana vidéo surveillance ohatra satria tsika zany zao mametraka an'le infrastructure na resaka sécurité hitantsika hoe eto amin'ny tanànan'Antananarivo zao dia efa hitanareo hoe misy an'ireo caméra izay apetraka amin'ny resaka sécurité. Iny zavatra iny zany mba ahafahantsika mampiasa tsara an'iny fitaovana reny dia tokony misy lalàna mifehy tsara ny fampiasana anazy dia zay le soratantsika ao anatin'ilay plan stratégique. Ohatran'izay ihany koa hoe itsika dia anana data center maromaro apetraka mba anaovantsika ny ataontsika hoe hipetrahan'ireo ataontsika hoe données souveraines dia tokony misy lalàna zany fanaraka tsara amin'ny hoe ohatran'izao ny fampiasana sy fikirakirana ny données souveraines. Arak'izany ho rafetina ho antota-kevitra iray ny mahakasika ity drafitr'asa pirenena ho an'ny haitao arakajy mirindra ity. Aorian'izay dia hoentina eny amin'ny filan-kevitry ny gouvernemanta sy ny filan-kevitry ny ministra raha ny fanazavana ihany.